Dia amin'ny herintaona izany misy lasy lasy nasionaly izay iarahan'ny kiady rehetra manerana an'i Madagasikara izay atao any Ambanja amin'ny 2019. Dia amin'izay izany ilay izy mifaranana. Dia androany moa izany ny kiady moa izany araka ny fantatsika moa izany ny kiady dia manabe manabe tanora amin'ny fanabeazana miaraka izany no mahasamihafa anazy dia nefa izy tsy miankina amin'ny finoana. Izay izany no mahasamihafa anazy amin'ny skoto hafa. Dia androany moa izany no fotoana natokana ho ankalazana an'izay. Dia ny hetsika nitranga teo, niala teny Anjozatovo izay nanao carnaval mandra-pahatonga tato. Dia ny androany izany misy fotoam-pivavahana mivoana amin'izay efa mandeha fotoana izy. Dia rehefa avy eo misy fanentanana isan-karazany izany eto amin'ny tontolon'ny fampahalalam-baovao. Ankoatra izay izany ny fandehan'ny hetsika. Eto daholo. Ilay fanentanana izany misy fanentanana resaka ara-kolontsaina dia misy misy fanentanana maro fampiratiana ihany koa izay misy izany eto dia misy ihany koa any amin'ny Foibe Kiavin'i Madagasikara. Dia ny manamarika an'ity fankalazana ity izany dia misy an-dry zareo Eclaireurs Eclaireurs de France izay skoto laïque avy any France izay nitondra ny skoto laïque teto Madagasikara izay nipoiran'ny Kiavin'i Madagasikara. Dia mifanovy ao anatin'ny fandavorana zareo moa izany ity fotoana ity satria zareo nanao lasin'asa tamin'ny Mampasoa nandritra ny roa herinandro izay dia natao mifanovy tamin'ny Vatomandranjanahary ity fankalazana ity dia manentana ny fomba zava-misy. Tsangambato izany maro maro be ihany ny zavatra azo lazaina izany satria efa namolavola tompon'andraikitra olom-pirenena maro izany ny fikambanana ary amin'izao fotoana izao misy manana toerana ambony daholo izany izao ny nandrafitra ny fikambanana, misy minisitra, misy ben'ny tanàna sy ny karazany izany no manana andraikitra ambony daholo dia dia ao anatin'ny fanabeazana izany izay no miezaka ny manamafy hatramin'ny fotoana ao anatin'ilay fanabeazana satria mivoatra ilay araka ny toetr'andro izany ilay fanabeazana izay no mahatonga hoe mouvement skoto miaina miaina foana izany dia dia manaraka ny toetr'andro koa izany ilay fanabeazana izay no tena Inona moa izany ny tarigetran'ny kiady amin'ity 85 taona ny kiady? Ny tarigetran'ny kiady izany misy teny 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 faneva amin'izay izany aloha dia kiady vonona hahomby. Izay izany no tarigetra hoentinay izany hiainana mandritra ny herintaona manaraka hiainan'ny kiady hoe vonona dia mahomby hatrany foana ny zavatra rehetra ho atao. Ny ny mpikambana izany manomboka enin-taona no manomboka raisinay dia tsisy fetra ny asa hatramin'ny lehibe fa misy 70 taona aminay mbola mpikambana ihany. Amin'izao izany ny salan'isa eo amin'ny iray alina eo izany isan'ny mpikambana manerana ny Nosy. Dia ny tonga ato izany amin'izao eo amin'ny solontena eo amin'ny 400.